Mandalo tamin'ny tsika kehitriny ny sekretera jeneraly ny OMD na ny Organisation Mondiale des Douanes androany hidenisy ny fitsidihana tamin'ny fomba fendry fanajana ny premier ministre lehibe ny governemanta teo ihany koa ny ministre ny raharaham-bahiny ary ny ministre ny vola sy ny fitantanam-bola. Tonga amin'izay akaiky ny fanovana izay misy ny dingana vita sy ny tetikasa iarahana manao ny sekretera jeneraly ny Organisation Mondiale des Douanes na ny OMD raha nitatitra izay noentiny tele jeneraly ny fahatseranana taoriany ny fitsidihana ara-pomba fanajana izay notanterahany teny amin'ny ministeran'ny tedibola sy ny fitantanam-bola ny tolakandro teo. Ny antony andalovana ity dia nijery ny fandehan'ny reforma rehetra zay natao a nataony Douanina zany teto Madagasikara nanomboka tamin'ny 5 arivo. Ny antony dia satria tena nanohana antsika izy a hatramin'izay taona izay amin'ny tena hoe fanamboarana n'la fahatseranana nany koa ny tena tongavana ity dia nijerevana hoe nanaona sy nanahoana izany fanovana rehetra zany ary tahaka ny ahoana. Raha ny fihenao azy aloha dia tena maharaka tsara ny fandehanjavatra izy satria ohatrany efa reny ary efa monjerevany avany a Bruxelles any a ny fizotrany raharaha ataony fahatseranana eto Madagasikara ary raha mihaino azy a dia tena efa hita fa fantany hoe tena naroso tokoa ny fahatseranana zany a hatramin'ny 5 arivo ary mbola mitohy manao an'izay. Ny hoe inona no antony andehanany ity koa dia ny hoe mba hijery zany a ohatrany tahaka ny ahoana indray ny fomba fiaraha-miasa manomboka zao mba anatsarana bebe koa la fahatseranana. Fantareo tsara fa mbola ao anatina transition tsika amin'izao fotoana zao a zay transition zay nefa ny tsy azotsika hoe hijanonana fotsiny fa tsy maintsy mijery lavitsika hoe atsehoriana kely ary vita ny fifidianana dia tsy maintsy miomana zany tsika amin'ny fahatongavan'ny mpanambola amin'ny hoe anatsarana ny fanakalozana ara-barotra dia efa miomana amin'izany tsika. Idina Antomasina ijery akaiky ny fiasan'ny fahatseranana ary ny fizotry ny tetikasa ambady vy ireto tompony andraikitra ireto raha pitso raha ny fantatra. Isy ihany koa ny fionana amin'ireo mpandraraha eo anivon'ny sehatra tsy miankina ny tolakandro araka ny fantatra ary mbola izy ny taritra izay atao amin'ny mpampalala vaovao.